dia mbola amin'ny fifaliana mandrakariva no ahafahana miaraka amintsika ao anatin'izao fampahirahezana foy izao hivavaka isika. Jehovah-Andriamanitra ray io misaotra anao izay satria mbola manana fotoana afaka indray mandreny teninao izay hitondra fanafahana ho anay raha mety izahay. Dia ny fanahin'ny masina anao ka hiasa mandrakariva tompo mba ahafahanay manakatra ny teninao, atsapahanay fa tena fiainana anao tolotra ho anay. Dia sokafatra ny masom-panahinay tompo mba hanananay fanetretena ka nekenay ny marina. Dia ny anary Jehovah fameno mponomponao amin'ny anaranao Jesosy, amen. Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo amintsika mandrakariva. Akatoky ny pasika isika ary ny pasika izay resahako eto dia ilay pasika ambaran'i Jehovah-Andriamanitra atao amin'ny bokon'ny Exodosy araka ny afatra nampitainy tamin'ny zanak'Israely. Exodosy toko fa 12 dia ny 14 manao hoe: ary zany andro zany ozy dia ho fahatsiarovana ho anareo ka ho tandremanareo ho andro firavoravona ho an'i Jehovah hatramin'ny taranaka-reo faramandimby no hitandremanareo izany ho andro firavoravona ho lalàna mandrakizay. Zay teny avy amin'Andriamanitra zay. Ary miresaka pasika tsika tsy hoe manohatra dia fahatany ny fahazarana misy eo anivon'ny fiangonana ankehitriny na ny fiangonana Kristy, fa miezaka kosa mitondra ny fanazavana ny baiboly izay ho ampelatana antsika mba hahafahantsika mandinika hoe manaraka an'Andriamanitra ve tsika, manaiky ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra ve isika. Fa ny pasika izay takian'i Jehovah mba ho tandremana dia eo amin'ny 15 hatramin'ny 19 zanak'ondry tsy misy kilema dia laza iray taona no alainareo amin'ny ondro na amin'ny osy izy ary hotehirizinareo izy hatramin'ny andro 14 amin'ity volana ity dia hamoana azy amin'ny ariva ny fiangonana dia ny Israely rehetra. Amin'izao vanim-potoana izao zany ny tantaran'ny pasika tany amin'ny testamenta taloha izay tena arabaky teny, tena naka ny zanak'ondry tsy misy kilema. Ary io zanak'ondry tsy misy kilema tsy maintsy ny vonoina tamin'ny 14 volana Nisanina. Kanefa rehefa tonga Jesosy dia izy ilay zanak'ondry tsy misy kilema, tsy misy tsony ondry vonoina fa tsy mahafoana akory ilay andro voatendrin'i Jehovah izay 14 volana Nisanina no hatsiarovana an'izay pasika izay. Nentsika teto ny fanazavana mamerina tsika satria rerin-dasa tsy tsaroana angamba dia tsy tadidy tsony hoe nandritra ny vanim-potoana nisy ny fahoriana maneran'izao tontolo izao izay nifanitsy indrindra ka ny pasika niverimberina loza tsy roa matany ny coronavirus nanazava ny antsika ary misy antony matoa niditra tao anatin'ny fiboantsika tamin'ireny corona ary reto mandoza mitondra fahafatesany ireny ary hatramin'ny fiangonana ary nikatona ary mivoaka ny lalàna tena mihiboka daholy tsisy mahazo mivoaka sambany teo amin'ny tantaran'izao tontolo izao ngamba nisy an'izany hoe manerana an'izao tontolo izao mikatona ny fiangonana ary na mipasika ary tsy navita mitarina mipasika fa notsarovana tany an-tokantrano. Andriamanitra mamerina ho amin'ny lomony tamin'izany vanim-potoana izany ilay pasika voalohany nitandreman'ny zanak'Israely, tsy hoe teo amin'ny toerana ray ny zanak'Israely tamin'izany vanim-potoana izany fa tena isa tokantrano tao anatin'ny fiboana no nanatanterahana an'izay pasika izay naverin'Andriamanitra mba ho tsarovana izao tontolo izao indrindra ny kristianina izay le pasika ao anatin'ny fiboana izay. Ary tsy misy mahazo mivoaka ny trano ary misy paika nomen'Andriamanitra ny zanak'Israely tamin'izany vanim-potoana izany satria tao anatin'ny fahoriana mafy ny zanak'Israely ary mitaraina tamin'i Jehovah, namaly vavaka Jehovah dia niditra ntsehatra tsy hoe vao nitaraina ny zanak'Israely dia tonga ny fanafahana fa mbola nisy fanomanana izay vao tonga ny pasika satria tsara ihany nahafantarantsika an'ilay hoe le pasika
zay nomeny Jehova ny zanak'Israely le paska omeny Jehova hatsika de paska zay vaholana entin' Jehova mba hitondra fanafahana ho an'ny olona zay mitaraina aminy raha mety le olona fa tsy hoe tonga ny paska de tena afaka le olona fa tonga le paska de zay manaiky ny famarinany tenin'Andriamanitra de ho afaka fa nisy fanomanana tamin'izany vanim-potoana zany araka ny tantaraina antsika hoe tena nidiny Jehova amonjy ny zanak'Israely de nanomboka izy tena niteny tamin'ny Egyptianina ho fanaporofona fa tena misy Andriamanitra zay mamaly ny olona araky ny elony kanefa Andriamanitra tsy mamely tapoka fa manambara ny sitrapony aloha ka ny vanim-potoana tsy haneken'ny olona ny sitrapony na mino an'Andriamanitra na tsy mino an'Andriamanitra le olona de mamaly Andriamanitra de natao vavolombelona ny zanak'Israely nahita n'le loza sivy tao amin'ny tany Egypta vokatry ny fandavan'ny Egypta niteny Jehova mba ho fantatry ny Egyptianina fa tsy misangisangy io Jehova io kanefa mba ho fantatry ny zanak'Israely kio le loza zay netraika tamin'ny tany Egypta mba ho fantatry ny zanak'Israely ho vavolombelona hoe jereo tsara ny zavatra manjo ny olona tsy mety manaiky ny famarina ny tenin'Andriamanitra fa loza tsy roa amatany no menjady aminy de samy misaintsainy ao na ny Egyptianina na ny zanak'Israely manoloana zay toe-javatra zay ary zay no mahatonga atsika miresaka hoe milohan'ny paska de misy foana fahasahiranana misy foana ohatran'ny loza mitranga fa reny de kofe hisarita amin'Andriamanitra ny olona mba hitodika aminy ka nandritra n'izay le hoe telotona nisy ny toe-javatra manevina n'izao tontolo zao de fivy tamin'ny kristianina mba nisitona lesona hoe matoa navelan'Andriamanitra ny hiboka de ny dikany misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra tao ka rehefa mitokana de tokony andiny tena hoe inona raha le zavatra tsy mety satria nitanjona ankehitrina matoa tsy mamono Andriamanitra de te hitondra le olona ho amin'ny fanafahana io Andriamanitra io de ao anatin'ny fiboana fandinihan-tena tanteraka no anatanterahana an'izany de zay le paska nisy taty amin'ny bokin'ny Exodosy toko 12 ny andin'ny 7 hatramin'ny 14 hoe mitenenina ianareo amin'ny fiangonana de ny Israely rehetra ka manaova hoe amin'ny andro 10 amin'ity volana ity de oka samy aka zanak'ondry ray avy izy rehetra araka ny fianakaviany de zanak'ondry ray avy ho an'ny isa-trano ary raha vitsy loatra ny ray trano ka tsy malana zanak'ondry de aoka izy zay namany fanakaiky trano aminy aka arak'izay isan'ny olona rehetra samy arak'izay tokony ho laniny avy no ansanareo ny zanak'ondry zay zavatra zay zany tsy hoe tao anatin'ny fiangonana anankiray le zanak'Israely fa isa tokantrano mihiboka satria io vanim-potoana amin'ny paska io de isy loza amina tambo faratapiny hirotsaka kanefa mitondra vaholan'Andriamanitra vaholana ho an'le olona manaiky ny hafatr'Andriamanitra de tsisy loza mandringa anazy fa ho an'izay tsy manaiky le famarinan'ny tenin'Andriamanitra de loza faratapiny no menjady ary raha mamakitsika ny bokin'ny Exodosy zavatra fantatra anke zany fantatry ny fiangonana rehetra fantatry ny kristianina rehetra fa tamin'io andro paska io nandringanana ny matoa rehetra tao amin'ny tany Egypte ary tamin'izany vanim-potoana zany tsy misy nahazo nivoaka ny zanak'Israely tamin'ny vanim-potoana ny idinan'i Jehova tena namely any tany Egypta raha jerevantsika ny Exodosy toko 12 inona ny zavatra ataon'i Jehova ny andiny 12 hatramin'ny 17 fa andeha hamaky ny tany Egypta amin'izany alina zany aho izy hamono ny matoa rehetra ny tany Egypta hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy ary ny Andriamanitra ny Egyptianina de ho tsaraiko avokoa zany Jehova ary ny raha de famantarina ho anareo eo amin'ny trano zay toeranareo ary raha mahita ny raha andala anareo ka tsisy loza andringanana anareo raha mamela ny tany Egypta tao amin'ny tokantrano tsy misy mahazo mivoaka fa mibaiko n'Andriamanitra de ery amin'ny andininy fito amin'ny Exodosy toko 12 hoe analany ny raha atetiny amin'ny taolam-baravarana roa sy amin'ny tatom-baravarana ny trano zay hinanany de hoaniny amin'izany alina zany hena voatsatsika amin'ny afo no hinanany azy mba mofo tsy misy masirarosira ozy sady ampiarahany amin'ny anana mangidy ary tsy vitan'izay fotsiny
fa ny 520 ary toy izao no ataonareo raha mihinana azy ny valahanareo voasikina kapanareo eo ami'tongotrareo teanareo eo am'tananareo dia hoaninareo faingana izy fa pasika Jehova pasika misy telo kely eo nidikan'ilay pasika fandalovana zany hoe Jehova midina mandalo raha dika izany dia pasika mira fandalovan'i Jehova zany hoe Jehova mandalo pasika mira Jehova mandalo raha io fotsiny zany no jerevantsika dia zay le fandalovan'i Jehova zay ao anatin'ny fiboanany olona ao anatin'ny fitahitaina na tanteraka mihitsy satria ny zavatra hitranga amin'io mbola loza ihany ary eo le loza faratapony loza fahafolo kanefa ao anatin'izany zavatra mama izany no isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra hitondra fanafahana ho an'ny zanak'Israely. Ny zavatra nyresahantsika famarinan'ny soratra masina tsy azo lavina fa 17 volana Nisanina ny pasika ary 17 volana Nisanina io dia araka ny hitantsika hoe famonoana ny zanak'ondry famonoana ny zanak'ondry ary rehefa tena jerevana zay 17 volana Nisanina zay raha ny calendrier grégorien no jerevantsika dia mifanitsy indrindra amin'ny 13 avril zany hoe raha pitso zany akatoka fankalazana ny pasika ara baiboly isika ary zay le 17 volana Nisanina zay ny ahafantarana azy tsy maintsy fenomanana io fenomanana tanteraka io 13 avril amin'ny fenomanana tanteraka ny volana io no pasika io no hitondrany Jehova fanafahana ho an'ny zanak'Israely fa raha mety kotsika raha ohatra tena miverina ao amin'ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra dia tena fanafahan'i Jehova nisy ambatan'olona manaiky ny famarinana fanafahan'i Jehova ny fianakaviana manaiky ny famarinana fanafahan'i Jehova ny firenena manaiky ny famarinana fanafahan'i Jehova ny fiangonana manaiky ny famarinana io tena pasika fa 17 volana Nisanina io ary tsika tsy afaka andeha hanovanova ny zavatra apetrak'Andriamanitra fa rehefa miteny Jehova hoe 17 volana Nisanina tsy miova zany zavatra tsara ho fantaritsika tamin'ity taon'ity dia ohatran'ny tena mifanitsy tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro le pasika andro alahady kanefa ny zavatra tsikatritsika dia ny pasika heverina fa pasika kristianina 20 avril le izy zay 20 avril zay aloha tsy venombanana zay 20 avril zay dia andro voalohany amin'ny herinandro ary rehefa tena jerevana ny pasika zay tandreman'ny kristianina heverina fa pasika kristianina dia saika amin'ny andro voalohany foana isa-taona zany hoe alahady foana kanefa raha mijery amin'ny famarinan'ny teny soratra masintsika dia zay pasika zay dia miova isa-taona le andro tahaka ny anniversaire mandray ohatra fotsintsika ohatra hoe ny 1er janvier ny 1er janvier raha ohatra alatsinainy amin'ity taona ity dia tsy alatsitsainy intsony izy amin'ny heritaona fa miova le 1er janvier tsy miova fa ny andro miova dia toraka izany keo ny pasika isa-taona ny 17 volana Nisanina tsy voatery ho andro voalohany foana fa miovaova isa-taona izy io latsinainy tetezina eo daholo ny andro rehetra misy anton'izay zavatra zay ka raha hiverina ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra dia zay lazainy tenin'Andriamanitra no tokony atao fa ny zavatra tsara ho fantatritsika dia hoe inona no nahatonga an'i Jehova hanome an'ilay pasika zay miteraka fanafahana ary tsika ngamba mahatsapa fa ohatran'ny misy zavatra mangeja fitaraina ny zanak'Israely satria nanadinan'i Jehova nandritra ny 700 taona fa rehefa nitaraina ny zanak'Israely dia midiny Jehova hitondra vahaolana dia vahaolana ny fanafahana kanefa raha nomeny Jehova le pasika tsy hoe afaka tanteraka le zanak'Israely fa raha manaiky ny toromarika omeny Jehova izy dia ho afaka dia toraka izany keo ho antsika ihany keo zay firenena matahotra an'i Jehova firenena mivavaka omen'Andriamanitra indray le pasika dia vahaolana omen'Andriamanitra mba hitondra fanafahana ho antsika fa lefa raha tonga ny pasika tsy hoe afaka tsika fa rehefa tonga ny pasika manaiky ho afaka ve tsika fa Andriamanitra tsy mba manery dia io no mifanitsy indrindra raha mijery ny bokin'ny Exodus nisy fanomanana lava be tao
vavolombelona ny zanak'israely nahita ny fahoriana ny anjady tamin'ny egyptiana. Vavolombelona ny zanak'israely nahita n'le loza folo mba hisaintsaina hoe tena ratsy no mandahy ny teny Jehova, mba ho lesona ho azy ho raisiny, satria anompoka ny fanafahana azy. Ka ny fanafahana akory tsy midika hoe voavonjy fa ho afaka ao amin'ny tany Egipta, dia izotra amin'ny lalana mandeha ho any amin'ny tany Kanana, izotra amin'ny lalam-panafahana mandra-pahatonga n'le famonjena tanteraka tafiditra any amin'ny tany Kanana. Mianton'izay loza zay dia namaly vavaka tamin'ny 14 volana Nisanina. Inona ny zavatra nitranga teo? Vonoana le zanak'ondry, tsy misy kilema, dia tsindriny Jehova ry amin'ny Exodosy 2:12 2:20 ka hatramin'ny 5:17 ary hitandrina zany zavatra zany ianareo izy ho lalàna ho anareo sy ho antaranankareo mandrakizay. Ary rehefa tonga any amin'ny tany zay omeny Jehova anareo arak'izay nolazainy ianareo, dia tandremo zany fanompoana zany. Ary raha nytany ianareo ny zanakareo hoe inona no anton'izany fanompoana ataonareo zany, dia ho lazainareo hoe zao dia famonoana ny Pasika Jehova zay nandalo ny tranon'ny zanak'Israely tany Egipta raha nameliny Egyptiana izy fa namonjy ny tao an-tranontsika. Dia miverina eo le hoe Pasika sady fandalovan'i Jehova, kanefa ny Pasika koa dia famonoana ny Pasika Jehova, zany hoe famonoana ny zanak'ondry tsy misy kilema. Ny fahamarina ny soratra masina zany dia zao: ny Pasika dia fahatsiarovana ny fahafatesan'i Jesosy, satria Jesosy keo raha nombona teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny Pasika 14 volana Nisanina no nanombona azy teo amin'ny hazo fijaliana. Pasika dia fahafatesan'le zanak'ondry tsy misy kilema, fahafatesan'i Jesosy zay mitondra fanafahana ho an'ny olona. Kanefa ny zavatra mitranga ohatran'ny tsy tsaroan'ny olona intsony zay fahafatesan'i Jesosy zay, ohatran'ny ataon'ny olona atsirambina le fahafatesan'i Jesosy, ohatran'ny ataon'ny olona atsirambina le fanafahana tiany Jesosy ho atao, tian'Andriamanitra ho atao ho amin'ny olona. Kanefa le olona ao anatin'ny fahoriana fa tsy ekeny le fanafahana. Fa ny zavatra mitranga dia zao: lasa niova le izy, le Pasika kristianina, lasa Pasika fa nilazana azy dia fitsanganan'ny Jesosy Kristy tamin'ny maty. Zay nahatonga an'izay avy aloha zay nanova an'izany, nitondra fanazavana an'izany, fa no hitantsika ao anatin'ny soratra masina, tsy mahita mihitsy tsika hoe Pasika dia fahatsiarovana ny tsanganan'i Jesosy. Fa hevitr'olombelona zany, interprétation n'olombelona zany, interprétation mpitondra fivavahana mahatonga an'izany. Fa ny ao anatin'ny Baiboly dia zao: tena fahafatesan'i Jesosy Kristy. Ary na aty amin'ny testamenta vaovao na aty amin'ny testamenta taloha, dia ny Pasika dia fahafatesan'ny zanak'ondry, fahafatesan'i Jesosy Kristy. Io no mahatonga antsika niresaka hoe le afatra tarehy amin'ny Patsaka faharoa 7 zay ezahantsika ho tohizana izy ity, satria tena ahitantsika taratra ihany koa ny toe-javatra misy eo anivon'ny firenentsika. Ry tao anatin'izany dia tahaka ny zanak'Israely tena fahoriana ny anjady taminy, fa rehefa taraina tamin'i Jehova dia nanolotra vahaolana Jehova mba hitondra fanafahana ho azy. Ary ny vahaolana nentin'i Jehova dia ny Pasika. Ary inona ny zavatra mitranga tao amin'ny Pasika? Famonoana ny zanak'ondry tsy misy kilema. Dia zay koa vahaolana ho antsika amin'izao vanim-potoana zao ao anatin'ny fahoriantsika. Inona ny vahaolana nentin'i Jehova? Dia ny fanolorana ny Pasika, ny fahafatesan'i Jesosy. Ka raha manaiky le Pasika famonoana an'i Jesosy tsika dia hitondra antsika ho amin'ny fanafahany Jehova, hitondra antsika ho amin'ny fanafahany. Taty amin'ny Korintianina, taty amin'ny Patsaka faharoa 7 dia hitantsika hoe tena tratry ny fahairana ny zanak'Israely mosarena mafy dia mafy. Rehefa tena tao anatin'ny mosary dia misy ny fanafahana, zany hoe ahitana taratra ny fanafahana natao n'Andriamanitra ihany koa, satria tsy naharitra ho mandrakizay ankeny ny mosary ny anjady tamin'ny zanak'Israely, fa nisy tao amin'ny zanak'Israely tao tena nitaraina tamin'i Jehova mba ho afaka nangetaeta no afaka amin'izany mosary zany, na dia tsy ny Israely rehetra azy. Dia hitantsika fa vokatr'izay mosary zay, fahirana nataon'ny firenen-kafa nambabo ny zanak'Israely, fa torak'izany keo nge zavatra nisy tany amin'ny Exodosy.
voagejan'ny Egypta le firene-kafa ny zanak'Israely fa vao mitaraina am' Jehovah de mitondra fanafahana. Kanefa zay fitaraina am' Jehovah zay de tsy maintsy mandray ny toromarika ny olona ny rahan' Jehovah vao misy ny fanafahana. De tato amin'ny mpanjaka faharoa ihany ko zavatra mitranga de ho hitantsika moa miandalana famarinan'ny tenin'Andriamanitra fa ory ny zanak'Israely vokatra ny fangejan'ny Siriana de tena lasa nakatra be ny vidim-piainana tsy zaka ntsony ary nitaraina hatramin'ny mpanjaka tsy hitan'ny mpanjaka ntsony zay azo atao. Kanefa mbola nisy any Elisa koa tao zay mitondra vahaolana ho an'ny zanak'Israely ary fomba hafa nisehoany le fanafahana tatao mpanjaka faharoa zay ahitantsika ny tandindony Paska ihany keo satria vao nitaraina am' Jehovah ao anatin'ny fahoriana de fanafahana ny valiny de le fanafahana manaiky ny toromarika omen'i Jehovah de tao anatin'izay niseho tamin'ny alalan'ny boka Efada ny fanafahana satria rehefa mafy loatra ny fahoriana ny anjady zao ny eritreritry le boka mpanjaka faharoa toko fafito mpanjaka faharoa toko fafito ny andin'ny fahatelo ka hatramin'ny faefatra nisy boka Efada teo anoloan'ny vavady nifampiresaka hoe ahoana no hipetrahantsika foana eto mandra-pahavaditsika raha hoy isika akatao tanàna isika misy mosary atao tanàna ka ho faty ato isika raha hipetraka eto isika de ho faty ihany keo ka andeha isika ho zay akany amin'ny tobony Siriana ka raha mamelona atsika moa izy de ho velona isika fa raha mamono atsika kosa izy de ho faty ihany isika. Entina ilazana le etaetan'le solitena ny zanak'Israely satria na de boka ry izy Israely ihany reto fa Israely na ilika kanefa tsy mipetrapotsiny tam'izao fa le Israely salama hatramin'ny mpanjaka de zao tsy misy hetsika nataony tao hoe ahoana fomba ivoahana am'ty mosary ty fa le boka no tonga saina hoe raha mipetraka fotsiny eto tsika maty akao amin'ny zanak'Israely tsika maty satria misy mosary io ary tsy anaiky mihitsy ny zanak'Israely ahita boka hiditra ao de hoe inona ny vahaolana tsy mampaninona fa tanitsika ihany ty manao fahirano atsika ny Siriana andaotsika ho any ka raha mamelona atsika izy de ho velontsika raha mamonina atsika izy de maty isika. Zay karazana fitaraina ny eo anatrehan'Andriamanitra sy fandraisana fanapa-kevitra hietsika hitady fanafahana ary zay ren'Andriamanitra zay de ho hitantsika mitoy ny tantara manafaky Jehovah raha sitrapon'Andriamanitra androanitsika mandray an'izany hafatra zany mahafantatra fa misy zavatra kendren'Andriamanitra ao anatin'ny Paska faefatra amby folo volana Nisanina zay raha ny tena marina tokony ho ankalazaina rapitso 13 avril fa tsy amin'ny 20 avril fa amin'ny 20 avril zany raha ny calendrier raha jerevana ny calendrier ara-baiboly ny calendrier nomen'i Jehovah ny 20 avril zany de 21 Nisanina ao anatin'ny baiboly tsy misy mihitsy baikon'Andriamanitra miteny hoe tandremo ny Paska amin'ny faraky roapolo ny volana Nisanina. Ao anatin'ny baiboly Jehovah miteny tena famonoana ny Paska ny faraky ny Paska tandremana amin'ny faraky amby roapolo ny volana Nisanina amin'ity taon'ity na ny 20 avril de Paska fitsanganan'i Jesosy de anjarantsika mijery izy no anatin'ny baiboly izy no tsy ao anatin'ny baiboly fa safidy io fa mitanjona anketren'Andriamanitra de hitondra atsika ho afaka de raha sitrapon'Andriamanitra na de isan-kerinandro ary tsika mandray ny hafatra eto androany akatoko ny Paska de rapitso Paska de hitondra fanampanazavana indray mandeha fampahirizana koa mba ho fantaritsika zany hoe tena inona ny zavatra kendren'Andriamanitra ao anatin'ny Paska ary inona le marina ara-baiboly tokony ho tandremana kanefa io Andriamanitra io raha manambara ny marina ary izy tsy manely ny olona koa izy fa safidin'le olona misy ny fanafahana ataon'Andriamanitra fa safidin'le olona ho afaka ve satsia ary mipaka hatreo nivon'ny firenena anaiky ho afaka ve ny firenena satsia sa anaiky ho gejan'ny firenekafa mandrakariva voninahitra ao n'Andriamanitra rireny vavatsika zaotranao Jehovah-Andriamanitra ray amin'ny teninao indray zay tonga mampisaintsaina anay manoloana ny teninao satria tsy azo raisina arak'izay itiavanay azy famarina ny teninao fa tsy maintsy ekenay ny marina satria ny vavanao no miteny de ko ho tsapanay tombo mandry manitra anao
mba hatonga ny ho tonga mifankatoavana ka hita ny lalaka nafahana izay soritanao dia misaotra indrindra ray ny anaranao Jesosy. Amen. Manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy, mamonina fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo amintsika mandrakariva.